Miarabantsika rehetra izay manaraka ny fandaharana aloresahana anao sehatra indray eto amin'ny fahitalavitra Record Madagasikara amin'ny tialina ity dia asaina mpanajana ianao hiaraka aminay hatramin'ny farany. Fandaharana farany anakatonantsika ny volana May amin'ny tialina sabotsy faha-telopolo ny volana May 2024 ity. Asaina araka izany isika rehetra na ho an'ny manaraka ny fandaharana amin'ny fahitalavitra izany na ho an'ny any amin'ny page Facebook Record Madagasikara na ho any amin'ny YouTube ihany koa. Asaina mpanajana isika araka amin'ny hatramin'ny farany indrindra fa ny mpiasa satria dia syndikalista no nasaina manokana atao anatin'ny fandaharana amin'izao alina izao. Tsy izany fa Ramatoa Lovasoa Fetra Aronoro izay sekretera jeneraly ny sindika miray feo fa filohan'ny sindika fisemamy ihany koa. Miarabanao tompoko dia tonga soandray atao anatin'ny fandaharana aloresahana anao sehatra eto amin'ny Record Madagasikara. Miarahaba ny Record Madagasikara ary mamerina indray ny fiarabanantsika mpiasa zany amin'ity androny ity. Fotoana izay iresahana manokana mahakasika antsika mpiasa zany ary isaorana ny ato amin'ny Record nanasa amarana an'ity volana ho an'ny mpiasa ity dia mankasitraka indrindra tompoko. Izay indrindra no safidiana manokana mihitsy hoe aleo ny sindika no asaintsika amin'ity fandaharana manakatona ny volana ity satria atao anatin'ny iray volana isika dia ataontsika hoe nanome sehatra betsaka ny sindika atao amin'izay lafiny fitakiana ny zon'ny mpiasa izay tsy ho tsinitsika angamba lova noetsoka anao eto amin'ny plateau raha toka ho arahantsika vetivety aloha ity faneho-kevitra izay nataonareo sindika miray feo tao aoriana ny fanamariana ofisialy natao tetsy Mahamasina tamin'ny voalohany volana May ity dia aorian'izay tsika miditra avy hatrany amin'ny faneho-kevitra. Amin'izao fankalazana ny fetin'ny asa zao dia misy ny fiaranana ny fanomanana izay niarahana tato amin'ny kianjan'ny tafo niarahana tamin'ireo entité maromaro tonga teto ny fitondram-panjakana izay anisany atao hoe ray aman-dreny hiaino sy ampitana ny hafatra zavatra nisy androany dia zavatra manam-panahelo ary zavatra tena mavaky fo satria androany no mba hoe anehoana hitakina anaterana ny hafatra nefa rehefa vitany kabarina zareo dia ny lalana nombaniny no natao tia dia apariparinay satria misy le fitenenana hoe atsipony teny any ampony malala atsipony tady natajiko ny omby ary basetifikavany tia tsy asokosoko fa arangaranga ety akianja ary zay tsy enono maika ave any amin'ny birao na any amin'ny assemblée na any amin'ny primature na any amin'ny ministre satria tsisy miaina fa eto ary zay tsy nenona ka izay eto dia manomboka ny fitakina ary tsy janona tsony sindika ho an'ny ray feo manaraka izany dia izao mangataka izay na izany naty izany ho an'ny vehivavy rehetrarehetra dia ho averina amin'ny 5 taona retraite ny antony dia tsotra izahay aty amin'ny sehatra tsy miakina dia mampiasa vatana mampiasa saina production izay tsatsarina any amin'ny sehatra tsy miakina dia io dia tena mampiasa vatana ho an'ny sehatra tsy miakina tsy mitovy any amin'ny fanjakana matetika dia eo amin'ny 70 ka hatramin'ny 5 taona dia reraka tsatsan'le hoe inapy tamin'ny mpiasa dia tsy misitraka an'ilay fitsondronoana ka eto izay dia mangataka ny amenona an'izay fa ro manarakaraka izany fotoana izao satria nino zay fa mba ho ampiakarina ny karama eny tsara le izy teo fa mbola hodiniana indray izy fanjakana efa teo sehatra tsy miakina nisy amin'ny solotena efa amin'ny mpampiasa solotena efa any amin'ny mpiasa na tsy amin'ny fanjakana tsisy ny tapaka nanatena zay fa mba eo koa ny fanjakana mba hivoaka izany androany nefa indrisy eto zay dia mangataka ny ampiakarana ny karama mifanaraka amin'ny karama mahavelona eko zay mangataka amin'ny atao asa mendrika fototsy ny fampandrosoana ao anatin'izany dia alana ny atsotsay fanendrehana ny solotena sindikaly fanendrehana ny mpikambana sindikaly ho an'le mpiasa retraite dia mampalahelo satria nanantena ary natoky an'le mpampiasa indrisy nefa le fatokisana apetsaka tamin'le mpampiasa dia tsy naloha mihitsy ny latsakemboka cotisation ho an'ny tany amin'ny knaps rehefa mandeha mivoaka amin'ny sotronono re mpiasa ireo dia tsy misitraka an'le retraite satria tsy naloha amin'ny mpampiasa ka maro be re orinasa tsy nanana an'izany dia manantena zay fa ho jereva amin'ny fanjakana satria fa nentina eo amin'ny fitsarana zandra raha zany sona tompoko raha teo ny fanjakana dia tokony hainy fitarainanay mpiasa izy aty zany ny fianonanay satria tena sarotra
manatona an'izy ireny ary tsy ho afaka ho any mihitsy izay fa tokony hainy na dia misy soratra voavakiny ary mba tsara koa mifampiresaka satria misy ny hoe ajaina ny dinika sosialy ka eto ny fotoana anaovana ny dinika aloha zany mba ahafahana mijery an'ilay izy dia ny faharoa manarak'izay mbola be dia be tompoko ny mpiasa ny terena ny asa androany misy manaramaso ve izy ireny dia ahoana ny karaman'izy ireny satria tena be dia be tsy tambo isaina zany ny zavatra tsapanay dia zao misy amindreo ao amin'ny ministera izay enkenay maka zavatra any amin'ireny orinasy ireny dia lasa tsy hanana an'ireny orinasy ireny ena maso intsony ireny solotena avy ao amin'ny ministera makamaka zavatra ireny dia izay ny tena mahatonga ny olana tompoka dia lasa manam-papahefana misy orinasa ary ny akabeazany moa zany dia reny komersialy ireny daholo miasa androany dia izay hoe jereo akaiky dia ahoana mahakasika an'ireny mpiasa ireny pika rehetrarehetra zany dia miaro ny zoam-piasa ary mitaky ny zoam-piasa tsy misy syndicat tsy miaro sy tsy mitaky ny zoam-piasa fa ny syndicat sasany ary moa ary ny politika le izy fa izay syndicat miray feo dia sady midina antsehatra miaro ny zoam-piasa no tsy anay koa ny anaovana tsindry azo lenandreo mpiasa ireo ary izay koa tsy anaiky ny anaovana fitaovana politika hitadiavana toerana mpikambana sy ny mpiasa eo miaraka aminay mitodika manokana amin'ny jirama misy didim-pitsarana raikitra izay navoaka ny fitsarana ny amin'ny ampidirana an'ireo mpiasa raikitra ao amin'ny jirama misa 3 izy ireo hatramin'izao nefa tsy taterahan'ny jirama zany ny fampidirana mpiasa zany efa nandeha ny procédure rehetra tany amin'ny huissier efa nivoaka hatramin'ny carence dia eto izahay zany manaitra ny fitondram-panjakana jereo ny jirama fa misy zavatra marobe tsy ara-dalàna atao ao amin'ny jirama io raiso ny didim-pitsanana fa didim-pitsarana io tompoko ary hiditra amin'ny antanatohatra manaraka za rehefa tsy ho tanterana zany didim-pitsarana izany maneho tsy fahafalianay izay mpiasa tsy miankina androany satria dia efa lasa daholo ny olona tokony hainy vao hoe afaka mandray fitenenana ny tsy miankina iza zany le iaino anay le mpiasa ho taritinay sy ampianarinay ihany ve ny iaino anay apekary le karama dia tapitra satria ny mifanjakana rery ve le mpiasa fa mifanjakana mpiasa tsy miankina koa dia anisan'ny mpiasa ary anisan'ny manodina be ny Madagasikara. Inina rahantsika teo iny lova ataontsika hoe faneho-kevitra izay nataonareo sandika miray feo tetsy Mahamasina tao aoriana ny hetsika fanamariana tamin'ny fomba ofisialy an'izay voalohany ny volana Mey izay raha somary tsy haivina ary ny raha nirehetra nahita teo dia somary naneho ny alahelo-nareo ny sandika tamin'iny fotoana iny ny amin'ny hoe tsy hainoana loatra tsy nihaino loatra ny tian'ny sandika nambara izay marobe ny tompona ndraiky mpanjakana tao anatiny ny fanamariana iny kanefa dia iny ataontsika hoe tena nandrasanareo ahafahanareo miteny an'izay hoe maharary ny mpiasa ndao somary hiverenana kely hoe inona natonga andreny faneho-kevitra ireny tamin'iny fotoana iny. Misaotra betsaka manoa ny antony dia izao izay moa zany tafiditra tao anatin'ilay komity mpanomana an'iny anisan'ny solotena taty amin'ny tsy miankina izay tamin'ny fotoana iny dia efa mipetrapetraka tsara araka ny tokony ho izy ny fandahara-potoana ary anisan'ny nitendrenay isolotenanay tao amin'ny syndicat miray feo ny président hitondra teny tamin'ny fotoana iny efa niomana moa zany satria raha mahita ny olam-piasa marobe nitranga tato ato zany nanomboka tamin'ny volana oktobra angamba mahakasika ny resaka chômage technique ny resaka licenciement collectif ny resaka PDP isan-karazany zany dia nanantena zany izay mba hitondra ny etaetanay tao anatin'izay zavatra izay sy ny fitarainanay etsy an-tany koa nefa ny PDP koa ny eo le ankoatran'ireny mpiasa voaroko ireny dia hoe inona ary zany mba vahaolana hoentiny ny mpitondra
am'izao fanavaozana zao fa tsy mety raha ohatra ka hoe le zavatra teo aloha ihany no verina fa tokony mba misy fiavaozana fanavaozana ny mahakasika anay mpiasa ety Antsimiankina zany raha ohatra ka misy ny very asa raha ohatra ka misy ny inona izy teo chômage teknika ohatra zany de inona mba andraikitra mba te-hiteny an'izany izahay satria fotoana angambany tsy misy ohatrin'iny ary za aloha zany manaiky hoe fotoana voalohany hatramin'izay nahatserovako hoe niaraka ny salahy taminay mpiasa mihitsy ny ministère ny travail tamin'ireny fotoan'ireny de hoy izy zaka fotoana tokony enoiny ireny marina fa nisy ny nandray fitenenana teo zay solotena avy amin'ny mpiasam-panjakana moa izy zany angamba ny mety ny safona fotsiny tao anatin'le izy mahakasika anay mpiasa tsy miankina fa nakasika ny mpiasa mpanjakana moa zany mazava ho azy fa izy tsy maintsy hanao bravo anatin'le izy satria itsendaniny izy akoatry ny efa fahazahoana solom-body koa efa nisy ny fiakarana karama ary zao koa efa misy konkoa ny resaka mahakasika ny logement de eritrereto amin'izany eto amin'ny firenena zany misy 2 poids 2 mesures zany ao anatin'le izy hoe maninona samy mpiasa fa maninona mpiasa ray ohatry ny zanaka ao an-trano ohatry ny hoe misy zany zanak'ala hafa fa misy ny ohatry ny hoe tsy nisy mihitsy zany zavatra zany hatramin'izay efa nisy foana fa tsy hoe fanavaozana zao zany ekeko fa nisy foana de kanefany fanavaozana zao de avaozina daholo reny zavatra rehetrarehetra tsy nety reny zao fotoana tsara hanomboana za zany mantao hoe zao fotoana tsara hanomboana ahafahana manova atao hoe manova famindra satria tsy mety raha ohatra ka manara-davahana fotsiny an'le zavatra tsy nety teo aloha zany azafady ny mpitondra amin'izao fotoana zao everiko fa tokony jery akaiky mahakasika amin'ny mpiasa indrindra satria tadidio tsara fa raha ohatra ka mpiasa no tsy lavirary ny mpiasa ny tsy voajery de ny firenena ny sahirana sy mahatra indrindra zany hoe lasa ny toe-karena zany lasa mivarina mihempotra ao anatin'le izy de izay mahatonga anay miteny hoe ity zavatra ity ve lay fijerevana mpiasa ve ohatriny hoe sanatria taina alika ka ny avy ihany ny tovonana fa izahay mpiasa tsy miankina tsy mbola nisy fijerenanay izay zany ny antony ohatriny hoe napiaka-peo anay satria nananteny izahay fa na de miteny ary ministra hoe malalaka ny fakanisanao mba amin'ny fotoana iny ange mba hitany rehetrarehetra hitan'izao tontolo zao hitany faritra rehetrarehetra eto Madagasikara mahita satria mandeha amin'ny TVM mange reny zavatra hetsika rehetrarehetra mba tiana ho hitan'ilay mpiasa zany hoe mba misy miange any mba misy miteny ny olonanareo mpiasa ange fa aza mata ohatriny hoe zany hoe zao izy tsy mahafantatra ninonina ary tena misy zany tena misy tena iainanay mpiasa zany misy ny orinasa tena manao tany lavitra andrina voaingana mihitsy zao zay nahazo fitarainana be dia be mahakasika n'izany situation amin'ny mpiasa zany de zay ny antony tena napiaka-peo anay tamin'ireny fotoan'ireny mba misy iaino ihany ve izahay taorin'izay ve ataontsika hoe nisy karazana fisokafana efa nisy dingana natao ihany koa tany amin'ny resaka fifampiresahana mialoha ny hidirantsika any amin'ny hoe fa inona marina le tena iainan'ny mpiasa amin'izao fotoana hatreto aloha tsy mbola nisy fiaonana tsy mbola nisy fiaonana aloha hatreto ny fiaonana tany ambadika niaraka tamin'ireo syndicat hafa ny tsy fantatray fa izahay atao amin'ny syndicat amiray feo de sady tsy voantso tsy mbola nisy fiaonana hatreto hitanay ihany reny zavatra mandeha tsero reny ny zavatra misy loha zany zao ity moa zany faritana hoe misy syndicat ao mahasolotena ny mpiasa le hoe plus représentatif nefa tsy ekenay le izy tsy ekenay le izy ny antony tsy anekenay an'le izy tsy hoe zay tianay akory natao tsy any le izy fa arao ny lalàna aza manara-davahana fotsiny an'le tsy mety arao le lalàna satria
miresaka représentativité tsika zay syndicat mahasolo tena ny mpiasa zao efa taona 2024 tsy mety raha ohatra ka lalàna tamin'ny 2024 no ampiarina amin'izao fotoana zao. Ahoana moa ny inona fa tena hitondra ny feo am-piasa tokoa reo olona reo. Ary zao le izy efa nisy lalàna ange 2024 efa nisy fifidianana solon-tena am-piasa ange 2024 fa raha ohatra ndraika tsy nisy de mila voatsiary izahay. Fa le asa tsy vita vary mangatsika ny fitondrana teo aloha, ny ministera teo aloha de izao sokafy le izy de ataovy mifansanandreo délégué de personnel reo mba hahafantarana hoe iza indray ny syndicat misolo tena am-piasa fa raha miteny foana hoe zay plus représentative zay ny misolo aminay zany zavatra tsy logika tsy mitombona aminay ny hoe lalàna efa 2022 no entina amin'izao 2026 zao tsy mety zany ary le zay le izy mivadibadika de fanavaozana le izy nefa ankay tsy fanavaozana fa nitota ihany no vadibadika de zay le tsy mampety an'le izy zany. Eto moa isika tena iresaka mahakasika an'izay hoe zon'ny mpiasa sy ireo le maharary ny mpiasa efa tena tianareo syndicat nentina tamin'iny fotoana iny fa tsy nisy loatra ny hoe sehatra nafahana ny fampiresaka na tonga ny alahelo-nareo iny. Ny fanontaniako de ny hoe efa ela ihany no ataontsika hoe ny antsoantso ny syndicat efa ela ihany ny syndicat niezaka mampaneno lakolosy misitona lakolosy mampafantatra ny zava-misy iainan'ny mpiasa tia misehatra tsy miankina fa ataontsika hatramin'izao fotoana izao aloha de to antso anefitra raha izay no azo ilazana azy ny ataon'ny syndicat inona le tena heverin'ny syndicat hoe sakana mahatonga le hoe sarotra marina ve ny famahana ny olan'ny mpiasa eto Madagasikara ka mahatonga n'izay hoe tsy tena mahazo ny toerany ny syndicat ary mbola resantsika eo moa rehefa avy eo ary ny hoe ny syndicat indray matetika no mahazo tsiny aty amin'ny mpiasa satria ny syndicat tokoa eo afaka mitondra ny feony antenainy hitondra ny maharary azy sy ahavaolana kanefa tsy izay ny zava-misy. Inona le tena eritreretinareo hoe sakana mahatonga le hoe tena sarotra ny mamaha ny olan'ny sehatra tsy miankina aloha raha ny zava-misy hatramin'izao? Ny tena olana aloha zany raha ny fahitana anazy de zao tsy omena lanja mihitsy nylay solon-tena avy aty amin'ny mpiasa zany ny syndicat zany. Ny antony tsy amezany zareo lanjanay moa zany tsy fantatra hoe inona le antony fa raha ohatra ka tena iresaka fampandrosoana efa niteneniko teo de omena toerana aloha zany tsy hoe toerana ara-politika zay tsy mitady an'izany toerana ara-politika zany fa jereo aloha ny mahakasika anay mpiasa fa raha ohatra ngeka tsara ny karamanay tsara ny fepetra iainanay any anatin'ny toeram-piasana de tadio tsara fa mazoto miasa izahay mamokatra ho azy zany ny toeram-piasana rehefa ohatra ka voakolokolo ny mpiasa fa rehefa tsy voakolokolo ny mpiasa de lasa voalohany indrindra aloha zany lasa mikatso le famokarana de akoatran'izay moa zany lasa mikatso koa le fifampiresahana de hoe inona le tena olana ny olana angamba ny ataoko hoe andraikitry ny fanjakana mamala inona ny olanareo aminay solon-tena mpiasa fa izahay mahita hoe andraikitra zay tsy maintsy tateraha fitondram-panjakana ange mahakasika ny hoe fionana amin'ny solon-tena mpiasa fa izao tsy izay nefa ny zavatra misy atoato zao misy ny manomboka amin'ny voalohan'ny volana jona angamba ny izay ka hatramin'ny 17 volana jona isy ny conférence internationale du travail zay atao any Genève tsy fantatray hoe iza ny solon-tenanay mpiasa mahafantatra ny tena olonanay mpiasa ve le olona isolo-tenanay mpiasa any azafady mba efa nakany avianay ve le olona isolo-tenanay any zay aloha zany anankiray io zany raha tsy misy aloha zany fikaonan-doha lehibe mahakasika ny ety amin'ny mpiasa tsy miankina ataoko hoe tsisy mihitsy ny vahaolana mahakasika an'io ary zao ovaina mihitsy le zavatra nisy teo aloha rehefa miresaka syndicat de jereo mihitsy lay olona misehatra ifotony mahalala ny tena olona mpiasa fa rehefa ohatra ka tsy izay no mitranga eo de ohatran'le taloha ihany
rehefa misy ilana hoe mila solotena hony tripartite ny ilaina de hoe iza no atsony de zay fotsiny ny ilaina an'le syndicat zany ohatrany hoe atao fanetsenan-davaka fotsiny le izy zany fa tsy tena le tena lanja n'le tena syndicat ka zay mahatonga ny hoe marina raha ohatra ka hoe tsy fantatry ny mpiasa le tena lanja ny syndicat satria eo aloha zany izay samy syndicat raha tsy mahay ny tokony ho andraikitray ny faharoa ny fanjakana moa zany efa hatramin'izay efa nanilika anay foana rehefa miteny izahay de ohatrany hoe manozongozona ny fitondram-panjakana rehefa miteny zahay de manohatra amin'ny mpampiasa miteny foana satria reny hono ohatrany hoe mampidi-bola eto Madagasikara fa izahay mpiasa zany tsy mampidi-bola de tsisy miraharaha zany hatramin'izay zany izay no itenenanay hoe jereo akaika izahay mpiasa satria rehefa tsy izahay no jerena akaika de tsy maintsy iteny foana izahay zay mety tsy hijanona eto Antananarivo fotsiny tsy hijanona eto mihitsy moa zany zay satria zay efa atao hoe faritra maro nefa misy anay donc zany ny feo anay aty feoan'ny aty amin'ny Fohibeny tsy maintsy feo entiny reny solotenanay eny amin'ny faritra eny reny zany de zay zany le olana tena iainanay mpiasa zany tsy misy miaino akoatra ny resaka hoe tsy fiainona le lalàna misy tsy hitako hoe inona ny décret d'application fa na misy ary ny lalàna hoe misy décret d'application ny didy fa ny lalàna fampiarana de tsy misy miraharaha tsisy miraharaha fa misy mampiditra fotsiny ianao mpampiasa vola vahiny eto fa de zao izy tsy rarahan'iny lalànanao iny tsy mirarahan'iny izy fa de zao mampety anazy aloha no ataony zay vao mahafinaritra mampety anao de zay zany le olana ao anatin'le izy sady tsy misy mifanatanterahana tsy misy mifanaraha-maso de lasa ohatran'izay foana zany de ny tena olana mantsiny eto Madagasikara zany de le kolikoly tena mahazo vahana be zay zany le olana mahazo vahana be le kolikoly de ihany ka zay tsy manam-bola de taraiky eo foana zany de zay ny tena olanay mpiasa zany fa manao ahoana ny fifandraisanareo syndicat raha resaka fotsiny ohatra ny syndicat miray feo sy ny fisemamia any amin'ny fitsirihana ny asa na ny amin'ny inspection de travail satria any foana matetika no atao hoe hazakazahan'ny mpiasa rehefa misy ny olana eny anivon'ny orinasa mahazo azy ireo na ihany koa hoe mialohany atongava ny rarahany amin'ny fitsarana de manantena ny olona hoe tokony mba voavao anatin'ny any amin'ny sehatra fitsirihana ny asa reny olana ny mpiasa ireny manahoana ny fifandraisany any ny syndicat tena marina mihitsy zany ary raha ny ao Tsavola raha ny eto Antananarivo moa zany de ao Tsavola ny tena fandehanan'ny mpiasa rehefa ohatra ka manana olana izy satria ny mpiasa mihevitra fa ao ny dokotera ao ny mpitsabo raha ohatra ka manana olana de ny mpiasa zany mihevitra hoe raha manana olana izy de azakazaka any Tsavola ao amin'ny inspection de travail de ho voavahany olana za zany tsy tena hoe tsy ho voavahany olana mety misy apahavoavaha misy apahany tokony hovahana fa tsy vahana mihitsy ary misy ny apahany tsy afaka vahana eo anivon'ny inspection de travail fa tsy maintsy miakatra eny anivon'ny fitsarana mahakasika amin'ny fifandraisanay amin'ny inspecteur de travail inspection de travail zay aloha zany hatreto tsy hitako hoe manana olana ahoana fa ilay fomba fiasa le resaka iny izy teo lay fifandraisana sy ny tena olana zany miveverako hoe mandraina aty amin'ny inspection de travail fa ohatrany hoe tsy tonga ny etapony le izy zany tsy tonga ny etapony moa reto inspecteur reto konkoa zany tsy hoe tonga de afaka misy lalàna ary ao anatin'ny lalàna hoe raha ohatra ka misy tsy fanarahan-dalàna zo fototra tsy omen'ny mpampiasa de andraikitry ny inspecteur de travail no manome baiko ny mpampiasa
tsy maintsy andohan'le fa de tena misy ny mpampiasa ara de tena mbola efa inspecteur zao no miteny anazy fa tsy mampiantra izy alao hiakatra fitsarana zany zao de tena zavatra tsy azo atao nge zany zavatra zany inona moa zany efa zo fototry zao ny takiny eo aminao de mbola hiteny ianao hoe alao hiakatra fitsarana de ny zavatra tena mandreraka sy manahirana ao anatin'le izy de zao misy ny inspecteur sasany na contrôleur sasany moa zany tsy fantatray hoe voafehany ve lalàna sa tsy voafehany ao anatin'le izy fa de zao hoe tsy mifanaraka zany nareo de alao hiakatra eny amin'ny tribunal le izy de inona moa zany ny anaramanan'le inspecteur de travail raha ohatra ka izany ara tsy voafehany ao anatin'izay zavatra zay betsaka ny olana zany betsaka ny olana iainana ao anatin'ireny sehatry ny asy reny ary zao mety hoe vitsy ny inspecteur de travail nefa na vitsy ary izy de mahita koa nefa zay hoe misy zavatra ohatriny hoe tsy mandeha araky ny tokony ho izy zany amin'le andraikitra ny andaniny sy ny ankilany ao anatin'izay zavatra zay de eo moa zany izahay de mbola manantena aloha zany fa isy ny fiovana satria hitanay hoe mba misimisy fiovana kelikely ihany any am'sehatra ana tsirairay eny fa mino izay fa isy fiovana koa no mahakasika ny resaka fandraisana andraikitra ao anatin'ny inspection de travail fa tsy hoe le procédure atao mafy be fa le fandraisana fepetra mahakasika ny tsy fanarahana ny talàna ataon'ny mpampiasa ataonao malefadefaka zany zay le olanay aty amin'ny syndicat zany zay ny olanay aty anatin'ny syndicat hoe misy zavatra ao misy zavatra ao za zao tena nanana raharaha tao io zany ny tena mandreraka ao anatin'le izy mitondra raharaha ianao tsy afaka le mpiasa de manome procuration izy de hoe tsy maintsy miasina cachet rouge le mpiasa nefany efa membre ara-dalàna ao aminay de hoe tsy maintsy andana ataovy eny amin'ny firaisana sy ny karazany le izy ka manam-potoana andehanana eny amin'ny firaisana ve le mpiasa de inona tsy andehanany de izay zany ny soa janona mihitsy ny aloha ty dossier ty raha ohatra ka tsy misy ny cachet rouge ty procuration ty de lasa mampalahelo le zavatra ohatr'izay satria misy tsy fanarahan-dalàna natao mpampiasa tao anatin'le izy de rehefa nisy tsy fanarahan-dalàna natao mpampiasa tao anatin'le izy andraikitry ny inspection de travail manery amin'ny mpampiasa hoe tsy voajanareo ty dia tokony alohanareo mi-préavis an'le mpiasa zany satria tsy voajanareo ty ozy izy le mpampiasa efa lasa ny an'ny avocat daholo ny taratasy rehetrarehetra fa alao hiakatra fitsarana zavatra tokony andraisany de hitanao lasa mahazo vahana le mpampiasa satria le procuration indray nao sina olana fa tsy le tena olana mpiasa zany ny tokony ho vahina ao anatin'le izy de zay mahatonga anahako hoe le procédure mafy be fa le famahana ny olam-piasa izy zay zany le zavatra mitranga zay moa zany ny fifandraisana ao amin'ny inspection de travail amin'ny akapobeany moa zany raha ny tena marina fitarainana avaty aminay vahan'ny inspecteur du travail satria raha tsy misy ny fitarainana avaty aminay mpiasa sy ny mpampiasa de tsy manana asy ireo inspecteur du travail ireo donc zany tokony tedavana vahaolana maharitra rehefa ohatra ka misy fitarainana fa tsy hoe hamahaolana fotsiny androany de verina indray iny olana iny rapitsy de ohatra zay foana zany hatranetrany fa nisy fitakiana zay nentinareo syndicat anisan'ny miantsoantso an'izay foana ny syndicat miray feo mahakasika ny hoe fotoana zao tena tokony anitsiana ny karama ho an'ny mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina efa nisy fotoana moa ho an'ny syndicat sasany nanonona taremarika mihitsy ary izy ireo hoe raha ny fari-piainana eto Madagasikara sy ny vidim-piainana de karama ohatry ny ahoana no mendrika satria izay foana moa zany ilay irairainareo hoe tokony asa mendrika sy karama mahavelona no hositrahan'ny mpiasa raha ao anatin'izy ho fototra izay raha mahakasika an'izay fitakinan'ny karama izay manahoana ny ataontsika hoe dingana efa natao aiza le fitakinareo amin'izao fotoana izao inona le tena takinareo amin'izay hoe fanitsiana ny karama ny mpiasa ty amin'ny sehatra tsy miankina izay tena midradradratra izay ngamba midradradratra miaraka amin'ny ranomaso ary ny antony de zao raha miteny hoe karama mahavelona
karama mahavelona zany raha eto Madagasikara aloha zany tena atao hoe mbola lavitra. Tsy hitany atao hoe raha ohatra ka atao anaty vilany afatra ao anaty vilany zany le karama atao hoe mahavelona. Zay zany atao hoe manana vilany atao hoe 32 sa 30 io mety sakafo ampy anay. Fa raha oharina an'ilay karama amin'izao fotoana zao dia zao ilay vilaninay 30 ary amin'ny faribodiny ary izay mihinana indray mandeha na indroa isan'andro raha oharina ny karama. Indray mandeha ary angamba fa indroa zany tsy misy. Dia raha miteny karama mahavelona moa zany tsika mazava ho azy fa tsy maintsy misy ny asa manara-penitra, azo antoka. Inona le azo antoka teneniko? Rehefa hiresaka zao tsika ohatra hoe hidirako miresaka hoe azafady zone France textile aloha zany isaorana fa hoe mamorona asa foana izy, mamorona asa foana. Fa raha hijeritsika ohatra hoe ny asa eny amin'ny textile, ny rahantsika na eny mahakasika an'le hoe agoa zay hatramin'ny septambra. Navaozina ho hatramin'ny septambra aloha. Navaozina ho hatramin'ny septambra. Rehefa miresaka aminay nisy olo tena avy amin'ny GFP, Groupement des Entreprises, dia tena tantarainay mihitsiny ny hoe izao ange ny dingana sy ny fepetra arahana rehefa ohatra ka miasa amin'itony sehatra itony. Ny commande izay atao amin'ny 2027 dia efa amin'ity 2026 ity no voaresaka zany sy efa voahomana ao anatin'le izy. Teo moa zany ny arahana hita hoe 10 000 eo 10 000 mahery eo ny asa very. Ny arahana nahitsy zany zavatra zany. Dia izao rehefa hiresaka mahakasika an'le asa zany azo antoka tsika dia raha ohatra ny sehatry ny zone France dia akavitsiana ny zone France tena nefa nijoro aman-taona ny eto Madagasikara. Tena akavitsiana atao hoe azo raisina amin'ny ratsan-tanana satria zao rehefa tonga ny fikorontanan'ny firenena iray izay mandray an'le production dia tadidio tsara fa le asa ty Madagasikara no mitondra faisana. Ary mino fa tsy eto Madagasikara ihany fa samy firenena izay misy an'le textile zany dia misedra zavatra ohatran'izany. Tsy azo lazaina zany fa hoe asa en sécurité lay eny amin'ny dia ohatran'izany koa reto call center sy ny inona ty gardiennage. Le sécurité ny tena mitondra faisana aloha zany raha eto Madagasikara satria raha hitantsika angambany isaky ny elakelan-trano dia misy orinasa manana sécurité zany. Dia karamainy dia anaovana offre d'emploi, offre eny amin'ireny anina rehetrarehetra reny afaka roa taona efa taona dia mikatona. Mikatona zany dia rehefa mikatona izy tsisy ninina omeny an'le mpiasa ankoatra ny resaka tsy fanomezana heure supplémentaire ny karama kely dia lasa miala maina le mpiasa. Dia inona ny tena olana? Tsy maintsy miditra ianao satria eto Madagasikara tsy misy asa afaka hianteherana. Ka aleo maty rapitso tsy izay maty androany satria aleo mihina kely ozy izy le fitenenantsika eto izay mandro fotsiny. Dia ohatran'izay dia miaina ianao mihinana anao anatin'le izy ary izao no tena iverenako kely le mahakasika an'le resaka syndicat teo. Tena misy mihitsy mpampiasa mametraka ny hoe raha ohatra ka membre ny syndicat dia tsy tafiditra miasa atao anatin'ny toeram-piasana. Dia lasa matahotra zany le mpiasa hitantaran'le olana ny ainany ao anatin'ny toeram-piasana. Na hiresaka aminao ary izy matahotra miafina ao anatin'izay zavatra izay. Tsy fantany nefany fa tena zo fototra enjihan'ny lalàna ny fanohitohinana zo syndikaly. Tsy fantatry le mpiasa izay, tsy fantatry ny mpiasa izay. Ary izay mahatonga ny mpiasa ohatrany hoe tsy dia miraran'izany fisiana syndicat zany. Tsy ohatrany hoe tsy rarahiny zany fa rehefa manana olana izy dia na mihazakazaka ao amin'ny inspection des travail na mihazakazaka aty amin'ny syndicat fiheverany hoe ankoatrany hoe fiheverany hoe reto mety hitsabo ny aretinay mihevitra koa izy fa mpamono afo zany syndicat zany
NDK zany de hoe rehefa tonga any de voavony ny afo hoe ohatra de zay zany le tena Mety nisy olana. antony ihany koa nefa tao na ratsy endrikan'izay sandika zay. Ie, nisy antony satria raha ny tantara nisy teo aloha ke ohatry ny hoe tsy natanjaka ny syndicat raha tsy niaraka ny atoko politika taloha e. Zany hoe miditra eo amin'ny fitondrana mihitsy zany. De avy eo nefa ny aravy ny fitondrana iny de mimaty le syndicat. De lasa tsy fantatra tsony zany ilay antanatohatry ny tena atao hoe syndicaliste teto Madagasikara zany fa ohatraohatr'izay zany ny tantara nisy hatramin'izay ary zay anisany hoe manaratsy endrika ny syndicalisme eto Madagasikara zany. Ekena fa hoe ilaina amin'ny resaka politika. Ary rehefa ohatra tsy afaka miala amin'izay konkoa nefany. Zay koa nefa manaiky fa raha tsy mandray an'ilay toerana koa izay de tsy afaka mandray andraikitra moa zany mety tsisy fiovana mihitsy zao zavatra iaina amin'ny mpiasa ankehitriny zao zany. Ie, zay le olana. Zany hoe tena marefo ny fepetra iainan'ny mpiasa malagasy raha resaka fotsiny tsika zay hoe resaka hoe tsy azo antoka akory ny asa misy fa izay aloha no misy eo de aleo miasa amin'izay aloha. Araky ny teninao teo hoe mba karaha-maraisina de ahafahana mamelona ny ankohonana fotsiny tsy tena mahavelona intsony koa aza nefa fa ataontsika hoe mahavita fotsiny ihany misurvivre hoe ny fitenenana ambanivohitra. Zay indrindra ankoatra ny karama anisan'ny notakianareo ihany koa ny amin'ny hoe mba jereo ny mahakasika ny taonan'ny fandefasana fisotrondo-nono ho an'ireo mpiasa vehivavy indrindra fa any amin'ny sehatra tsy miankina somary niteraka fanakianana moa izy iny ho an'ny mpaneho hevitra sasany hoe ianareo ihany no mitaky ny tovizo amin'ny lehilahy sy ny sisa somary noraisina ambolony inona ny tena antony eto ianao anazava na tonga niny hoe takina ny ampidinana ny taona rehetrarehetra 5-10 taona ho an'ny vehivavy any amin'ny sehatra tsy miankina izay. Ie, iverenako kely ny tantara. Tsy fantatro moa zany na tamin'ny taona firy na tamin'ny taona firy nisy trangan-javatra ohatran'izao. Nisy mpiasa amin'ny banky, banky centrale angambany izay. Nanao fitoriana teo anivon'ny Bureau international du travail. Hoe misy ny discrimination. Tamin'izany mbola 5-10 taona ny taona vehivavy mandeha misotro ronono de 10 taona ny lehilahy. De hoe miady ny fitoviantsika nefany misy ny discrimination eo amin'ny taona. De voaka moa zany ny didy de gagnante izy zany tao anatin'le izy. De nanomboka teo de niantra ho an'ny lahy sy ny vavy no hoe taona 10. Eo zany aloha hoe niantra ho an'ny lahy sy ny vavy ny taona 10. De ozy zahako hoe raha mivoaka ny didy naninona ny lasa tany amin'ny ratsiratsy kokoa. Aminay vehivavy mantsy zao zany lasa ratsiratsy kokoa satria ilay lehilahy tokony nampidinina ho 5-10 fa naninona izahay vehivavy no lasa any amin'ny 10 satria ny antony de zao raha ohatra nge jerevana ny taonan'ny vehivavy mampiasa vatana ankeny eny amin'izany sehatra tsy miankina izany indrindra raha iresaka ny sécurité tsika iresaka bâtiment tsika iresaka ny même na any Ambatovisy ny any QMM ary de mampiasa vatana ny vehivavy satria fantatritsika fa misy vehivavy mitondra fiara koa any amin'ireny toerandreny. De izao tena miasa vatana ny vehivavy. Mampiasa vatana ny vehivavy ary zao raha ny atao hoe raha ijery ny isan-jaton'ny mpiasa tratry ny manao retraité anticipé ao amin'ny CNAPS angambany de ny vehivavy ny be dia be. Satria ny antony de zao tsy tonga koa ilay fotoana apetraka hoe ho fisotrondo-ronono de efa reraka. Satria ankoatra ny rarin-tsaina zay ateraky ny adi-tsaina amin'ny fanerena fanenjehana asa dia mieritreritra lava koa ny problème iainan'ny zanaka sy ny vady sy ny resaka fikarakarana ny ankohonana zany de lasa reraka. Ankoatran'izay ny asa mafy be zay tsy maintsy atrehana zany de lasa godraka mialohan'ny fotoana izahay zany ao anatin'le izy. De rehefa goatra alohan'ny fotoana zany
de tonga le retraite anticipé de zay mahatonga anay miteny hoe ary tsy tonga akory ary ny ankabeazany any 27 taona 10 taona de efa tena tena reraka mihitsy le mpiasa de zay mahatonga anay azafady mba ataovy 10 taona le izy avereo le 10 taona raha ohatra ka hoe nareo ihany ny mitaky an'le hoe aleo hitovy zo ny laso vavy ie mitaky mihitsy izay aleo hitovy zo ny laso vavy fa 10 taona izay tam'izany de mivoaka retraite de aleo samy 10 taona na apetraka le hoe izay 10 taona zany ny atao hoe lalàna legal ivoahan'ny olona retraite fa ho an'izay mbola mazoto anohy de afaka manohy izy aloha fa am'izay fotoan'izay izy tsy misitraka retraite fa mbola tsy mikarakara retraite izy fa mikarama ohatry ny anna ihany fa tsy mety le hoe ny vitany banque centrale ve sady tsara karama sady tsara karama na fepetra iainana sy ny ao anatin'ny toeram-piasana ary tsy hitovy aminay miasa vatana mihitsiny de ahoana moa zany zavatra zany mba tokony hoe misy tsy fantatro hoe fijerenanajariny mihitsy koa zay takinan'le fitovianjo fa tsy zay le izy hoe ny fitovianjo tsy any amin'ny resaka taona fivoahana retirety kory ny amaritana anazy fa tokony jerena ifotony mihitsy hoe inona le atao hoe fitovianjo fa tsy hoe satria ty mitaky hoe misy discrimination anatin'le izy de zay le hoe maninona zany le 10 taona andraisina fa naninona tsy ny 10 taona zay zany le izy de miresaka mahakasika ny io resaka 10 taona io zany amafisina le izy amafisina satria be de be ny mpiasa akoatrin'le tsy faloavana ny resaka cotisation de be mpiasa tena misitraka fotsiny remboursement de inona le remboursement ray isan-jato alaina amin'ny karaman'iny ihany no verina any aminy de eritrereto an'izany ao anatin'ny fotoana niasana misy mandray 20 hetsy fotsiny de tsy misitraka retraite mbola misy latsaky ny 20 hetsy ary mbola misy eninala satria be de be le cotisation tsy voalohan'ny mpampiasa nefa nisambolana de alaina foana le ray isan-jato zany de io konkoa moa zany efa misy syndicaliste moa zany hoe vitanay io izy de zay zany manantena hoe mba tokony isy fiovana koa satria efa fanavaozana zao rehefa misy ny fahatarana amindreny cotisation ataon'ny mpampiasa reny de misy majoration tsy maintsy alohan'ny mpampiasa zany hoe mandosa azy izy izahay mpiasa tena victime ao anatin'le izy nefany tsy misitraka ninina au moins zany ilay majoration alohan'ny mpampiasa iny mba tokony misy aminay tonga ty aminay mpiasa ny apahany zany fa tsy hoe sazina le mpampiasa noho ny tsy fandoavan'ny cotisation de izahay mpiasa le voasazy tao anatin'le izy tsy sitraka ninina fa mba tokony ho jerevana koa zay zavatra hoe ahoana ny afahana manatanteraka an'izay lalàna zay ao anatin'izay fa tsy mety fotsiny ilay vava fa hoe mila miasa zany ianao reny fahatarany reny miteraka tsy fisitrahana retirety reny fahatarany reny no miteraka ny resaka hoe tsy fisitrahana ny zo tokony hositrahana rehefa accident de travail ianao na maladie professionnelle na ny resaka hoe fiterahana io moa zany rehefa ohatra ka teraka ianao de tsy hisitraka an'le de misy salaire mihitsy ange ianao any ankinaps zay zany anisan'ny daholo zay zavatra hoe rehefa ohatra ka hoe voasazy le mpampiasa mba asivy mipaika ty aminay mpiasa le izy fa tsy mety de hoe ahoana ny antarana ny lalàna mahakasika an'izay satria hitanay ihany ange miresaka matetika an'ireny hoe mpiasa tsy manara-penitra mpamboly ny transporteur sy ny karazany sy ny receveur de izao raha manana vola zay akory tsy miala amin'ny hoe hijery manokana andreny ny knaps na hijery manokana andreny ny fitondram-panjakana tsy any fa jereo mahakasika anay mpiasa rehefa chômage izay de aiza ny indemnité de chômage tokony ho azonay iza ny tokony ame an'izany iza ny tokony ame filia de sécurité ho anay mpiasa rehefa ohatra ka tratra an'izany zavatra zany rehefa ohatra ka misy fahatarany reny zo tokony hositrahanao ankinaps reny de ahoana zany mba tokony akaty aminay mpiasa
fa tsy tangoronao daholo le vola rehetrarehetra zany ao anatin'le izy. Ankoatran'izay ihany koa anisan'ny tena nampitaraina anareo taorianan'le hoe rehefa tonga eny anivon'ny inspection de travail tsy tena misy loatra ny vahaolana dia ny farany ary ny ankamaroany dia mandeha fandraraha eny anivon'ny fitsarana. Iny ihany koa tena fitaraina anareo sandika sy ny mpiasa amin'izay lafiny hoe rehefa tonga eny amin'ny fitsarana manao ahoana ny zava-misy mety mba mahazo rariny ihany ve ilay mpiasa izay mieritreritra hoe matoa izy miady ny rariny ary raha mahita ilay izy hoe tokony hahazo ny rariny kanefa indraindray maro ny mpiasa no totsika hoe miala maina rehefa tonga eny amin'izay fitsarana izay manao ahoana ny fahitanareo an'izay zava-misy ihany koa sy ny mety hoe tokony ho hatsaraina raha te hanatsara ny sehatry ny asa eto Madagasikara. Zaho aloha ny raha miresaka raha mita zany ny eny amin'ny fitsarana sy ny ao amin'ny inspection de travail dia atao hoe tsaratsara kokoa ny résultat azo eny amin'ny fitsarana satria ao tonga dia didy misy ny didy raikitra ary misy ny hoe didy mbola azo anaovana fampiakarana zany hoe le didy zany tonga dia fampiarana vonjimaiky exécution provisoire zany no ilazana anazy ao anatin'ireny didy fitsarana. Mahakasika ny sosialy amin'ny ankapobeny aloha zany nanana raharanga amin'izay nentina teto aminareo mahakasika ny mpiasa ny tramprity loteriana malagasy hatramin'izao io raharaha io mbola tsy mivaha tsy mbola mivaha le izy satria izao aminay dia ohatrany hoe tsy fantatra hoe lavatanana ve sa misy zavatra ambadika ao anatin'le izy fa dia izao intelo ny raharahana dia teny amin'ny fitsarana resaka solde de tout compte STC. STC zany voalazany lalàna fa tena sofotry ny mpiasa ny zavatra zany fa resy ny mpiasa inona zany ilay antony naharesy amin'ny mpiasa ankoatran'izay nandeha conseil d'arbitrage konkoa io raharaha io dia tokony hisitraka ny harerehana karama tsy voalohany ny mpiasa dia nanao cassation moa ny mpampiasa zany tao anatin'le izy satria namoaka didy moa zany tao amin'ny conseil d'arbitrage aloha daholo ny harerehan'ny mpiasa nanao cassation efa ho roa taona latsaka zao nandehanan'le raharaha tao amin'ny tribunal ny cassation fa tsy mbola nivoaka hatramin'izao zany hoe le lenteur administrative zany misy fiantraikany aty amin'ny kibonay mpiasa zany ao anatin'le izy ary tena mamono ary izay mihitsy ny manoa tena teneniko anao fa misy tamindreo mpiasa ireo efa maty ny zanaka ary be dia be moa zany tsy nianatra tao anatin'le izy be dia be mivoaroaka ny tompotrano satria tsy nalofa trano tao anatin'izay zavatra izay. Ankoatran'izay le mahatonga na mampita hoe raha ohatra ka miohatra ny eny amin'ny inspection de travail eny mandresy atao hoe 95% 90% izay rehefa mitondra ny fitoriana eo anatrehan'ny fitsarana fa ny olana ao anatin'le izy be dia be loatra le renvoi le procédure zany ao anatin'ny fitsarana zay zany le tena olana na ary ny ankoatr'izay misy eo didy fitsarana efa 3 taona efa taona 2 taona mbola tsy vita ny factum mbola tsy vita sonia amin'ny président nakaiza le président lasa mifindrariana any izy fa tsy atsony dia eritrereto an'izany ny fahavoazanay mpiasa zany zahay zany mba mieritreritra hoe nampirina vola tany anaty boatin-drakitra na nanao compte bloqué mba hanatena hoe mba hisitraka n'le mba le onitra kely nandroana tsy aradrariny ao anatin'le izy nefa tsy izay ny zavatra misy ka izay le hoe fiovana fa navao zany zao zay zany mahita hoe ohatrany hoe variana ny gros poisson sa ninona ny ministera ny fitsarana koa fa ohatrany tsy jerevany le zavatra madinidinika zay zany mahita hoe misy mbola tena be dia be ny olana ao amin'ny fitsarana io tena be dia be ary zao ny atao hoe vahoaka dia miainga mikely indrindra ny tonga any amin'ny lehibe ka raha ohatra ka tianao no mamim-bahoaka zany dia le madinika aloha karakaraina voalohany indrindra reny aloha jerena raha ohatra ka hoe tena tianao no mamim-bahoaka fa tsy ireny olona izay toloranao seza tolorana vola enjehany etsero reny mamy anao
fa raha ohatra ka te ho mamy tony remy be tantely ianao jerevy le olonanay mpiasa sy vahoaka madinika ty fa tena be dia be ny zavatra tsy aradrariny zay zany hoe raha tsy teny fotsiny ao amin'ny fitsarana zany ny fitsarana dia mbola ahitanay le teo aloha ihany le mbola fomba fanao teo aloha ihany fa tsy mbola misy fiovana mbola misy mpanera ao be dia be mpanera ao andao fa hoentokary amin'ny président ary misy konkoa moa zany dia tena mpanera mihaja andao fa hoentinay ary zay mahita ny mamahany olana io ka raha vao tsy ireny foana eo anatrehan'ny fitsarana dia mbola andeha foana mikolikoly ary zahay madinika foana moa zany victime ao anatin'le izy efa mamaraparana sady ny fiarahana isika amin'ny ity alinay ity izay iresantsika n'izay hoe sehatry ny asa sy ny maharary ny mpiasa ny sandika miray feo sy ny fisemami izay tarihanao ihany koa fotoana fanavaozana zao io nambarantsika teo inona tena andraindrainareo sandika avy amin'ny fitondram-panjakana ny fanavaozana amin'izao fotoana izao raha ohatra ka tena hoe hijery an'izay hoe sehatry ny asa sy ny hoe fampandrosoana izay satria tsy ahivina foana hoe ny any amin'ny sehatra tsy miankina no tena mampiodina ny toe-karena amin'ny ankapobeny sy ny sosialy ihany koa fanavaozana zao tsy fantatro le fanavaozana hoe tena ana action tokoa ve tena ao anatin'ny asa tokoa ve sa hoe tenenina vava fotsiny fa hatreto aloha zany hoe tsy hitanay hoe hatraiza le fanavaozana za manaika fa tsy mora manova ilay zavatra efa arafesina hatramin'izay ataona amin'ny maro za manaiky fa raha ohatra koa nefany raha tena te hiova tena hanavao dia za mieritreritra hoe jereva aloha re zavatra manahirana ny reto madinika reto fa raha ireo voajerinao mialoha mino fa na ireo ihany ary dia efa hitoraka voninkazo anao foana rehefa reto zany no voajery ny mahatonga anahako miteny an'izay dia zao mahakasika anay mpiasa moa zany ny tena hidodiako hatramin'izay tsy mbola nisy mifandrafetana ny lalàna mahakasika ny fanaramana na mahakasika ny fampidirana ny reny investisseur reny eto Madagasikara azafady nisy ny tamin'ny andron'Andriamatoa Marc Ravalomanana mahakasika ny resaka Jean France fa tsy nitondra fampandrosoany reny fa lasa ny azakazaka fotsiny ilay mpanangana an'ilay Jean France aty Madagasikara fa tsy nitondra fahatsarana ho anay mpiasa dia izay le tenenako hoe tsy mbola nisy teto Madagasikara ny jery manokana ny hoe ahoana ny fepetra ahafahana mampiditra ny investisseur eto raha ohatra ka manao an'izao izy dia ahoana ny fomba nenjehana anazy ao anatin'izay zavatra izay fa za tena miteny aminao fa reo teratany sinoa reo mialatsiny fa tonga dia mahitsy anatin'le izy ny akabeazan'ireo teratany sinoa reo zay mampiasa vola eto za tsy miteny hoe ny 100% fa atao hoe 85% dia mifampianatra toetra ratsy reo mbola sa manarama 150,000 ariary ny mpiasa amin'izao fotoana izao reo mbola sa mampiasa mpiasa miditra amin'ny enina sasany dia amin'ny enina sasany rapitso dia rehefa aveo matory kely any an-trano dia izao ny tena fomba ratsy ifampianaran-dry zareo rehefa ohatra ka mitondra ny raharaha eny amin'ny tribunal na any amin'ny inspection du travail reo mpiasa reo dia lazaina mangalatra dia rehefa mangalatra dia toriana any gendarme na ny polisy dia reo konkoa moa zany tsy misy fanadihadiana fa tonga dia samborina ny mpiasa dia tonga dia hidina ao anatin'ny violon reo mpiasa reo dia tena voaingana vao tsy ampy herinandro ny mpiasa fitomena-dano no nataony sinoa an'izay zavatra izay zany mody alainy sary dia hoe rehefa alainy sary dia alainy sary manao facture eo le mpiasa dia rehefa manao facture dia lazainy fa hoe manao facture santoka nefany asany ihany ny ataon'le mpiasa facture reo mpiasa reo sady vendeur ny docker no mitady client zany 150,000 ariary ny karaman'le mpiasa dia toriana dia ohatraohatr'izay foana zany ny amin'ireo mpiasa nasonoa reo ary misy orinasa nasonoa tena ngeza be zay ao any lalana ino izy teo
lalana Majunga iny, route Majunga iny a, somary mitsofotsofika anaty tanàna kely moa zany le izy. Tena mitondra antseran'ny aina ny mpiasa ao. Misy mpiasa voankana ny antso anay konko zao tany amin'iny rotona Tamatavy iny, tena minina le izy. Minina le izy de teratany vahiny no mitondra ao. Fa tena tsy misy afatarana ny olona io mpiasa io hoe olona. Satria reny inona izy teo granita moa sa inona no ataondry zareo. Fa io de tonga de maintimainty be hatrany ambany ka hatrany ambony, nifiny fotsiny sisa ny afatarana anazy eo olona. Hitan'ny inspecteur du travail ny tale régional ny Tamatavy mihitsy ny midinao. Fa izao raha tena midina manao ny asa ny tale, mino angambany fa tena be dia be ny zavatra niova tao anatin'le izy. Fa ny zavatra nisy teo aloha ihany no mbola ataondrao ny tohizany. Ary zao le zavatra misy, ankoatra ny tsy fanomezana ny heure supplémentaire, be dia be ny olanao zany. Be dia be ny olanao ao anatin'ilay toeram-piasana dia zay le mahatonga anahako hoe le teo aloha ihany no verina. Ka raha ohatra ka miresaka fanavaozana tompoko jereo ny fanaramahana. Jereo ny fampidirana an'ireny mpampiasa vola vahiny ireny na ny eto Madagasikara koa ary. Apetrao tsara ataovy mipetraka tsara ny resaka fanaramahana satria izahay manana zo hisitraka ny fiahiana ara-tsosialy. Izahay manana zo amin'ny resaka inona izy teo ahafahanay mifampiresaka amin'ny fitsaboana sy ny karazany zany ary manana zo izahay rehefa tonga fotoana maharetirety anay mba hisitraka retirety. Ahoana daholo ny fepetra ahafahana mametraka an'izany ary manana zo izahay hisitraka karama mahavelona. Manana asa manara-penitra sy mendrika zany ao anatin'le izy. Zay zany hoe ahoana ny ahafahana mametraka an'ireo tena ho amin'ny fanavaozana marina. Zay. Tsy ampy moa ny fotoanantsika ho rairay raha hoe tena iresahana n'izay marary ny sehatry ny asa eto Madagasikara izay fa inoana kosa fa maro no voaresaka tao anatin'izany ary anairantsika ny tompona andraikitra sanambaratonga ny hoe tena mila fijerena manokana mihitsy ny sehatry ny asa eto Madagasikara ho an'ny sehatra tsy miankina satria dia ny ankamaroany ny malagasy dia any amin'ny sehatra tsy miankina avokoa no miasa amin'izao fotoana izao. Vitsy ihany raha ny antotanisany hoe tafiditra amin'ny sehatry ny asa-panjakana fa dia any amin'ny sehatra tsy miankina ny ankamaroany. Dia isaorana indrindra ny sekretera jeneraly ny sanjika miray feo Ramatoa Lovasoa Fetra Arinoro nanaiky ny fampiresaka tsy mora no miresaka n'ireny tranga ireny tsy mora ihany koa ny mitondra n'izay hoe maharary ny sehatry ny asa izay satria misy mety ho tombontsoa voakitikitika ao ambadika, mety misy ihany koa ny hoe raisitsika amin'ny hoe mety sanatria raisina fanakianana na ohatran'izay fa ilaina nefa ny mahafantatra n'ireny zava-misy ireny ary dia antony nanasanay manokana anao tonga eto amin'ny fandaharana amin'ity alina ity dia isaorana be dia be ny fahavononanareo sandika miray feo sy ny fisema mihatrany amin'izay fitondranao ny feo ampiasa izay. Zay zany tena makasitraka ny rekoro tamin'ny fiaraha-miasa hatramin'izay ary mbola ny fiaraha-miasa mbola antenaina satria teto aminareo amin'izay no hoe afaka tena namela belatra ny tena marary anay mpiasa zany. Atao hoe tsy voavoalohany, tsy faharoa, tsy fahatelo fa efa imbetsaka tsika no ndresaka mahakasika ny zoam-piasa, ny zavatra marary amin'ny mpiasa ka mino izahay fa ho tonga ny potsofon'ny tompon'andraikitra ny zavatra mifampiresahana teto. Tsy sanatria hoe fanakianana fa ianao koa nefa raha ohatra ka ho lambolambona sosafosafony eo foana dia tsy fantatrao le tena maharary fa mifiveranao hoe mety foana ny zavatra rehetrarehetra fa jereo izahay eno izahay fa tena maharary izahay mpiasa zany amin'izao fotoana izao. Makasitraka indrindra tompo, makasitraka. Dia isaorana ihany koa isika rehetra izay nanaraka ny fandaharana aleoresahana nao sehatra tany atokantrano tany na ho antsika nanaraka teto amin'ny fahitalavitra zany na ny any amin'ny page Facebook Record Madagasikara ao anatin'ny fandaharana aleoresahana na ny amin'ny YouTube ihany koa na ny amin'ireny sehatra ireny moa zany eo amin'ny 2 volana eo no asika anarahana ny fandaharana dia inoana fa maro no azo raisina ao anatin'izay. Mametraka ny veloma mandrapitafy izahay amin'ny herin'ny anio indray ny fotoanantsika manaraka. Andro Razandrakoto no mpanao gazety miaraka amintsika amin'izay fotoan'izay ao anatin'ny fandaharana. Ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafy ao amin'ny manaraka. Veloma tompoko.
Thank you.